Hitanareo tsara zao ilay dite eo a. Natao ohatran'ny ity ataoko eto ambony ity a, ilay manetsiketsika ilay ravina eto ambony. Ny tanan-dry zao a mitehana ery amin'ny valahan-dramose ery aloha ery a, dia afaka manodina ohatran'izao. Ny ataon'ialahy ihany koa dia mandritra madama ilay mikitikitika rehefa mitsangana mipetraka ohatran'izao izy a, dia mikitika tsara valahana sy manodidina ny nono ialahy. Tanana koa afaka ataon'ialahy anatin'ny vavan'i madama raha ohatra ka ambon'izay manampy ialahy mikitikitika eto amin'ny kitso eto, mahafinaritra ny vehivavy izay. Rehefa somary mitsangana mitsinitra ohatran'izao ny vehivavy dia mahazo aina ny dikan'izay izany, dia miezaka ialahy mikitika ny vatany rehetra rehetra, indrindra fa manotsana kely ny ravim-bodiny eto, somary manakatra kely amin'izay mba tian'ny vehivavy. Dia afaka mifanoro ianareo, andrioko la princesse, mba atoroy ny lehilahy hoe eto no tiako, eto mahafinaritra anahy, dia amin'izay mba mahazo aina koa ndry, satria nareo raha tsy hifanoro eo dia lasa tsisy fahafinaretana azonareo anankiroa.